Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny saiky manerana ny faritra maro teto Madagasikara afa-tsy ny tany amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo iny no narahana orana malefaka. Hitohy hatramin'ny rahampitso izay andro maina izay. Manomboka amin'ny zoma hatramin'ny faran'ny herinandro kosa dia hiverina tanteraka ao anatin'ny volon'andro ririnina indray isika satria ahazo vahana ny varatraza. Araka izany, Hiandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, araka ny efa mahazatra moa rehefa volon'andro ririnina toy izay dia mandrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Handrivotra ihany koa ny andro amin'ny ankapobeny saiky manerana an'i Madagasikara manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana dia manodidina teo amin'ny iray degre izao ny refy voaray. Avy any Vakinankaratra any androany maraina. Mety any teo amin'ny aotra degre na latsak'izay mihitsy aza no niainan'ny mponin'i Vakinankaratra iny androany maraina. Ato anatin'ny telo andro ho avy kosa dia manodidina eo amin'ny telo ka hatramin'ny dimy degre ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritr'i Vakinankaratra, izany hoe any Ambatolampy, Antanifotsy, Faratsiho ary Antsirabe sy Betafo iny. Etsy ankilan'izay ihany koa dia manodidina dimy ka hatramin'ny sivy degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny Analamanga sy Matsiatra Ambony. Hisy fidinana miandalana kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny iray manontolo sy ny ilany atsinanana manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina ary raha jerentsika amin'ny antsipiriany dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny morontsiraka amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko fa hisava miandalana ihany rehefa mitsandratr'andro ny any Vatovavy, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ho maina ny ankamaroan'ny faritra hafa aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro indray dia mety mbola ho hita taratra ny orana malefaka aty Analanjirofo sy ny manodidina an'i Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Sofia mihazo ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa dia hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro na Andrahona Vitsy. Raha mahakasika ny maripana dia eo amin'ny telo ka hatramin'ny 20 degre ho an'ny faritra anatiny. Tafiakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 26 degre. Ny vinantoetry ny andro ny zoma indray dia azo vahana hoy aho teo ny varatraza. Araka izany miandrandra orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indray ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa ho maina tanteraka ny eto amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 32 na 33 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana, eo amin'ny 17 na 18 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Tafidina efatra degre ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra. Morontsiraka atsinanana misy fidinana an-dalana ihany koa ny maripana ambony indrindra, mety ho tafidina 21 degre mihitsy indraindray. Andao ho faranana ny vinantoetry ny andro ny sabotsy ary dia hitohy ihany ny orana any morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona arahana erikerika na orana malefaka mihitsy indraindray ho an'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefan'i Madagasikara dia hiankoka tanteraka ao anatin'ny masoandro mibaliaka na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana ny sabotsy izay any dia manainga hatramin'ny 33 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any Mahajanga. Tafidina 15 ka hatramin'ny 17 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra moa dia eo amin'ny dimy ka hatramin'ny sivy degre ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana misy fidinany ihany koa ny maripana eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 24 degre ny maripana indrindra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Mandeha fotoana vao ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.